fa dia tsy hitako moa zay anambarana azy amin'ny teny malagasy hoe affirmation gratuite, affirmation gratuite hatrany hatrany, mila zana hoe fraude massive, fraude bevata, sisisa sisisa. Eo anatrehan'ny fitsarana na ny fitsarana ambaratonga voalohany, rehefa angataka fitsaram-panambadiana ianao dia mitondra poso. Rehefa milaza ianao fa tratran'ny vonosiratra dia mitondra certificat medical. Noho izany a, indrindrindrindra ny fitsarana ambony salambireny a dia faran'izay madinika indrindra rehefa misy zavatra ambara ny fitondrana porofo. Izahay mpisolovavany kandida ery rajonary mampianina tamin'ny fitsarana rehetra mampolony zay ny antsonanay, nanaovanay mémoire en défense, ny rovanay tena, ny rovan'ny rovanayny kandida ery rajonary mampianina, dia tsy natsapa mihitsy zay porofo amin'ny zavatra rehetra zay nambarany kandida sy Jean-Louis Robinson sy Sylvabasy. Zay angamba no azo ambara raha fitinina fofony hoe ahoana ny contexte eo anivo misy hoe sarotao.